Maivana ny sazy ho an'ireo mpanimba ala ary mbola fisian'ny kolikoly hiainan'ivon'ny fitsarana no mampahazovahana ny fandikan-dalàna asa tontolo iainana. Anisany ahitana taratra izany zava-misy ao amin'ny alan'ny Mandraka izay itondran'ny fianakaviana Ramaherson tompon'ny faritra la fitarainana. Vola Ravoavy sy Tsirako Torsan. Ny fahamaivana ny sazy ho an'ireo mpandika lalàna amin'ny fandorana sy fandripahana ny ala no anisan'ny antony iray mampahazovahana ny dorodanety sy ny doroaly eto amintsika. Betsaka amin'ireo olona nanao heloka ara-tontolo iainana no miriarihatrany ny anivon'ny fiarahamonina. Anisan'ny ala efa lasibatry ny afo ohatra ny tao Mandraka, na dia efa tratra ary fantatra aza ny nanao ny heloka dia afaka madiodio rehefa tonga teo anivon'ny fitsarana. Zay momba ny fitorianan'ny mpiasa taloha zany reo olonareo a miasa tao amin'ny taninay ary anisan'ny nandoro alanay izy ireo ka noho izany izy nandoro ala zany a dia nanao fitsidihana teny ny environnement ka nahitan'ireo zavatra simba sy potikaretrena teny a ny nanao tevy nanao fangalarana hazo fanatapahana hazo manimba planty anaovana fanafody ireny zany a dia noho ny tonga te zany ny ao environnement dia nahita tsara ny fahasombany rehetrarehetra tany ary ny miakatra fitsarana lay izy io ary efa nisy olona vosongadina tsy maromaro tao teo amin'ny enina teo ngamba zareo teo ary niakatra fitsarana miaraka dia jerevan'ny huissier a dia ny environnement ministère ny environnement io a dia nampiakarina fitsarana dia noho ny tonga tany amin'ny fitsarana nefany a dia lasa vototra ho azy izy ireo dia taty oriana indray nisy indray a namboly ekipan'ireo ihany a namboly rongony dia hatranny potra gazety io mipotra tele izavatra io vohaingany zany zavatra ngamba nyrahantsika nahita daolo ngamba nyzany zavatra zany ngamba ny teo amin'ireo volana sy tapany teo izay zavatra izay no mivoaka dia nitrapondra tany dia zao izy dia efa mivoaka sahady. Miantso ny tokony hijeren'ny tompona andraikitra akaiky momba ity raharaha ity ireo tompontany eny Mandraka.